Mila maka fahazoan-dalana any amin'ny prefektiora ireo kandida rehetra hanao famotrian'olona mandritra ny fampelezan-kevitra. Mila fanaraha-maso avy amin'ny olom-pirenena ny kandida sy ny fampelezan-kevitra izay ataony mba hahafahana mijery tsara izay mendrika ho olom-pirenena. Ny fisian'ny fiara vaventy mihoatra ny lanja tokony ho izy no tena manimba ny lalam-pirenena indrindra any amin'ny RN2 iny. Vinavinaina hotely ny Rivo-doza hiditra eto Madagasikara amin'ity fotoam-pahavaratra ity. Hamerina ny kolontsaina malagasy izay efa very ireo tangalamena raha nambaran'izy ireo androany. Tokony anana mpitambola avokoa ny kandida tsirairay araka ny voalazan'ny lalàna. Amin'ny alalan'izy ireo no anara-maso ny vola miditra sy mivoaka amin'ireo kandida tsirairay. 20 ireo kandida efa manana mpitambola amin'izao fotoana izao. Eo ampiandrasana ny fanendren'ny kandida 7 amby noho izany ny voamera mitsirika ny konty ny fifidianana. Nisy ny famelabelaran-kevitra izay niompana tamin'ny fitsiriana ataon'ny voamera tamin'ity androany ity. Tonga nanatrika izany ireo tompona ndraiky mpanjakana isa-tsokajiny ny avy eo anivy ny SNOE ny solitenan'ny kandida. Nitatitra ny miainga amin'ny fitsirena izay ataonay ny fitsirena izay atao zany dia manodidina ny fidirana sy ny fandaniana ataon'ny kandida tsirairay avy amin'ny kaonty. Ao anao moa nafahantsika manatanteraka tatitra raha tsy tonga am-piladanana ny kaonty ary ao anao moa nafahanamamarana ny kaonty raha tsy tapitra ny fampelezan-kevitra. Dia nitotran'izay zany raha fandaharana dia tapitra anao fampelezan-kevitra manao ny kaonty ny trésorier tsirairay avy ny kandida dia manao fitsirena ny commission tsy ho manao tapitra. Ity voamera ity dia isahana ny fanaraha-maso ny konty ny kandida sy hijery ny tsy fanaraha-dalana ataony ny kandida tsirairay avy. Ny dingana zany misy rafitra apetraka amin'ny fomba fitantanana ny kaonty izay tsy maintsy hoarahan'ny kandida ataonay anatin'ilay guide pratique. Ohatrany ahoana ny fomba fanavitaraana indrindrindrindra fanangonana ny pièce comptable mba filazarizareo azy dia fananganana ny kaonty indrindra dia fanaovana ny état financier dia rehefa vita ireo compte état financier sy rehetrarehetra ireo zany dia aterin'ny kandida tsirairay avy na ny trésorier moa ny marina kokoa aterin'ny trésorier tsirairay avy eo anivony CCFGP zany ny kaonty zareo mba ahafahanay mijery ny fanarahan-dalàna na tsy fanarahan-zavatra zany atao. Mbola ho fantatra aoriana izao fanombohana izao noho izany ny tatitra mikasika izay fanaraha-maso ny konty ny kandida tsirairay izay. Eo amin'izay lafiny fifidianana izay ihany dia isy ny komite manokana anara-maso an'ireo kandida izay hananao nisy ny dina ara-tsy mpitondran-tena izay novolavolan'ny komite manokana raha ny fanazavana izay fantatra tamin'ity androany ity. Ho an'ireo kandida vonina anosiny izany rahampitso eny amin'ny ministeran'ny raharaha-mbahiny no tena voakasika ao anatin'ity fanaraha-maso ity araka izao fanazavana hoentiny onja minana menjanahary eo amin'ny sariny afitra lalaina izany. Ny fametrahana ny fitoniana mandritra ireo orin'ny fifidianana sy mba hisian'ny fifampifehezana eo amin'ireo samy kandida ho olom-pirenena no tena tanjona amin'ity fanaovana ny dina tsy mpitondran-tena ho an'ny kandida ity. Zava-dehibe araka izany ity dina ity ka hanetanana ireo kandida rehetra mba samy andray anjara amin'ny fanaovana SNOE izay tsy anterivelively nefa izany raha ny fanazavana ny filohan'ny CFM. Saingy izy kosa ny fampahafantarana pahabe maso amin'ny vahoaka ireo kandida anaiky hanao SNOE izany sy ireo izay tsy anaiky. Ny fepetra tsika tsy afaka manao forcé na tsy afaka manao manery azy fa ny conscience-ny no manery azy satria io sarita io dia natao hisian'ny fitoniana hisian'ny fandriampahalemana. Ataoko angamba tsy misy na iray malagasy
fa indrindra hoe milatsaka filoha-pirenena ka maniry ny isen'ny korotana eto amintsika fa ny fitoniana pe ny filaminana izay no zava-dehibe ho antsika ary zava-dehibe ho an'izay lany eo matombo mirotsaka mieritreritra fa ho lany ka anisan'ny zava-dehibe tombony ho an'izay ho lany eo ny fisian'izany fandripahalemana zany satria ho tonga ao ireo mpiara-mombonatoka amintsika partenaire technique et financier ho tonga ao ny solotena ny vahoaka malagasy ka mino aho fa ho tonga ao ireo kandida rehefa nosony amin'ny mahakomity ny fampihavanana anyity ravitra ity moa dia manana dity izy ireo hitandro hatrany ny filaminana sy ny fitoniana eto amin'ny firenena indrindra amin'izao vanim-potoana ny fifidianana izao ka nisy ny fifanakalozana traikefa teo amin'ny CFM sy ny ambasador ny Pays-Bas mahakasika izay fampihavanam-pirenena izay nanambara moa ity ambasador ny Pays-Bas ity fa ilaina tokoa izany amin'ny fotoana ny fifidianana toy izao ary nakasitraka tanteraka amin'ny asan'ny CFM manotenany lona ny famolavolana ilay dina fi tsy mpitondratena ho an'ny kandida na dia efa misy aza ny lalàna natokana ho an'ny fifidianana sy mifehy izany. Moi je salue le travail du Conseil et surtout la charte qu'ils viennent de rédiger et j'ai entendu qu'il y a la loi ici pour le comportement des élections mais de temps en temps il faut un peu plus que la loi et donc la charte est quelque chose de plus que la loi. Et ce qui est très très important parce que ça donne une orientation éthique, une orientation morale pour les candidats qui est très très important. Donc je salue le travail et je souhaite la bienvenue aux candidats qui vont signer cette charte. Amin'izay lafiny politika izay hatrany dia ny efitra ny tokony ho ampelezana mandritra ny fampelezan-kevitra ho avy izao fa tsy tokony fandrambarabiana amin'ny alala amin'ny fifidianana ny mpifidy fizarana entana sy ny fitaovana maro samihafa raha fanazavana izay noentin'ny KMFCNOE tamin'ity androany ity mandritra ny fifidianana izay foloan'ny republikan'ny Madagasikara tsy tokony anao ny fomba fanaon'ireo kandida hatramin'izay mantsy amin'ny kandida amin'ny fampielezan-kevitra izay tokotsaina eto Madagasikara zany natsana azy nefa dia manana andraikitra ihany koa ny olom-pirenena fanaraha-maso ny fifidianana sy ny fampielezan-kevitra ho hiatrahany ny KMFCNOE anja minano menjanahary eo amin'ny sariny afitra asa ary andraikitry ny fiarahamonim-pirenena ny manabe ny olom-pirenena amin'ny ankapobeny indrindra amin'ny vanim-potoana ny fifidianana toy izao akoatra ny fanaraha-maso izay ataon'izy ireo araka izany dia vaindondraraha ho azy ny fanentanana ny olona mba andeha hifidy taorian'ny fanaraha-maso ny lisy-pifidianana tsy mijanona fotsiny amin'izay fanentanana ny olona andeha hifidy izay anefa ny KMFCNOE fa mampianatra azy ireo mba tena hijery tsara ny foto-kevitry ny kandida iray izay hovidiany fa tsy ho voasarika fotsiny amin'ny fanambatambazana ara-bola sy ara-materialy ataony ny mpilatsaka hovidiana ny fafito ny volana oktobra ho avy izao tokoa mantsy anomboka ny fampelezan-kevitra amin'izay fifidianana ho olom-pirenena izay ka samy anao izay ho afan'ireo kandida mba entina andresendahatra ny vahoaka mba hifidy azy araka izany dia mila mijery tsara ny olom-pirenena ary tokony hanaraka akaiky izay fampelezan-kevitra izay ho hiatrany ny teo anivo ny KMFCNOE. Zany hoe na mielona mandritra na oriana dia manara-maso foana zay. Ny fanabeazana olom-pirenena indray dia mizara roa amin'ny fotoana tsy fisiana fifidianana sy amin'ny fotoana fisiana fifidianana. Dia izao moa zany tsika ao anatina fisiana fifidianana dia manabe olom-pirenena zay ohatra fotsiny hoe entanina ny olona mba hisoratra ao anatin'ny lisitry ny mpifidy tamin'ny fotoana entanina ny olona hanara-maso ny anarany sy ny mombamomba azy ao anatin'ny lisitry ny mpifidy entanina ny olona mba amin'izao fotoana izao dia ny zavatra ataon'ny KMFCNOE dia manentana ny olona mba hiaino tsara sy hanara-maso tsara inona marina ny tena hevitra voizina mba ho rehefa tonga ny fampelezan-kevitra dia mba tena hevitra no ahely fampelezana hevitra fa mba tsy ho fampelezam-bola na ho fampelezam-pitaovana hoe fizarana t-shirt, fizarana casquette, fizarana sy ny sisa. Hatreto anefa ny fandehanana mifidy ihany no mbola hiverindreo olom-pirenena fahadidiny sy andraikiny raha nanontanianay androany. Ny zoza aminaty zao akatoko fifidianana zany dia tsotra be voalohany aloha dia tsara anao manamarina ny anaranao anaty lista tsy resaka numerika par téléphone ihany fa alao zavanao fanamarinana sur place eny amin'ny roapokotany zany izay ny anankiray dia ny faharoa manarak'izay ho azy tsy manan-kara-panondro aloha dia tsara ny mpiarakara zao dia tsy mitovy ny olona very zo sy ny manan-jo
ny olona zany rehefa verozo dia nisy fahotanana tao zay na nisy fahadisonana tao zay fa ianao zay tsy manana fahadisona kosa eo fiainana mananjo ianao zany hifidy dia le zoanao zany tsara tazominao zay maha olom-pirenena anao zany zay dia ny tsara manamarina an'iny a dia ray zay a dia ny farany indrindra rehefa tonga kosa ny fifidianana zany a dia efa tsisy olana ntsony ianao anatin'ny fifidianana fa miasika tsara fifidianana ao anatin'ny fandaminana filaminana tanteraka anao satria mazana be mantsy raha anatin'ny fifidianana fa milahatra ady mifiranao hoe tsy ao tampoka ianao dia eo ianao zany vao tena hosahirana raha ty fifidianana ty moa zany dia efa ambony be ny tamtaminy efa raha amin'ny artiste dia hoe ny matarakazy zany efa tafakatra ambony be dia mino fa maro ny malagasy hifidy amin'ity a somary ambonimbony ny taham-pifidianana amin'ity a dia ao anatin'le mifidy a zo mananjo hifidy an'ireo-tsakalalana tsisy teritery amin'ny fanekevitsany araita-ferina zany dia fandraisanjara amin'izay ny fifidianana amin'ny alaka misy ho avy izao moa dia isy ny atrika sanasana ireo mpisehatra eo amin'ny fifidianana ary ireo kandida mba hilaza ny vinany ahafahana mitarika ny olona anara-maso ny kandida sy ny zavatra tenenina fa tsy maintsy mahazo fahazoan-dalana avy amin'ny prefektora tanàna Antananarivo kosa ireo kandida vao afaka manao fampelezan-kevitra amin'ny toerana iray eto Antananarivo renivohitra raha ny fanazavana tamin'ity androany ity tsy azo anaovana fampelezan-kevitra intsony kosa ireo toerana izay efa voatokana anaovana izany raha ny fanazavan'ny prefektora izany hoe ny toerana izay fanaovana fampisehoana dia azon'ny kandida angatahana anaovana fampelezan-kevitra avantany voafantatra fa anaovana fampelezan-kevitra eny toerana ireny dia tsy azo atao intsony zany ny manao fampisehoana amin'izay toerana izay fantatra moa fa dia andro vitsivitsy zany sisao dia higadona ny fampelezan-kevitra amin'ny fifidianana filohan'ny Repoblika Madagasikara izay anomboka ny latsinainy ho avy izao nanao ny fanadidina Jenita Soalalaina eo amin'ny sariny Aina Aravelona fanarana ny lalàna sy hisoroana raha teo rekorontana mety hitranga dia tsy azo atao manao fampelezan-kevitra mamory vahoaka ny ankalamanjana raha toa ka tsy masy fahazoan-dalana avy amin'ny prefektora Antananarivo renivohitra fa raha fahatarany varambin'ny folora melohan'ny hetsika dia efa tokony ho tonga any amin'ny tompona andraikitra ny fangatahana fahazoan-dalana ary tsy misy fanavakavahana ny fanomezan-dalana fa izay tonga aloha no mahazo toerana ankoatra ireo toerana lehibe toy ny koliseoma Mahamasina kosa dia eny amin'ny fokotany ka makany amin'ny distrika no anaovana ny fangatahana tsy azo adinoana ihany koa fa misy ireo toerana sasansasany izay voarara ka tsy azo anaovana izany fampelezan-kevitra izany toy ny sekoly, fiangonana, ny tompy miaramila sy ny tompy-pahasalamana raha toa ka misy fantikandalana momba ireo fepetra ireo dia ny CNI ihany sy ny ACC no afaka mandrefana pan-kevitra ny amin'ny sazy mety ho azon'ny kandida ny tena hoe sanction resaka hoe disqualification na ohatr'izay tsy anjara prefecture zany fa ny CNI mahafantatra miapprécier an'izay hoe tokony disqualifié ve ho vioan'le fahadisoana ataony fa ny anay kosa zany rehefa ohatra ka hoe misy autorisation menay ka tsy manaraka n'le fepetra voalaza dia mety tsy aminay intsony zany ny particulièrement zany amin'ity an'ity misy 36 candidat tsy ho arako rery ny coordonné ny autorisation andreo fa le toerana lehibehibe zany toy ny collision Mahamasina palais de sport toerana lehibehibe ohatr'ireny zany no préfecture no délivrer ny autorisation fa le any amin'ny district any zany dia tonga dia fokotany dia miaraka district dia manome autorisation efa misy moa ny taratasy navoaka ny prefektora Antananarivo renivohitra manambara ireo toerana azo anaovana izany fampelezan-kevitra izany ka tsy afaka anaovana fampisehoana intsony mandra-pahatapitra ny fotoana ny fampelezan-kevitra amin'izao fotoana izao dia efa misy ihany koa ireo kandida nahazo fahazoan-dalana ny amin'ny toerana hanombohan'ny fampelezan-kevitra amin'ny andro voalohany
Ivatika kely any toamasina kositsika ao anatin'ny ity vaovao manaraka ity makasika amin'ny fifananana tamagamin-dola. Izy ity dia fifananana lalao ara-panatanjahantena izay nokarakarain'ny fikambanana tafaray eny amin'ny torapasiky toamasina ahitana sokajy maromaro moa izy io, anisan'izany ny sokajy makasika ny baolina kitra, eo ihany koa ny volleyball, eo ihany koa ny handball sy ny rugby. Ny antoerana moa mampita ny vaovao amintsika isan'andro makasika an'izay tamaka mbidola izay ny namantsika Toky Benjamina. Andeha hoarantsika ny vaovao farany makasika an'izay tamagamin-gola izay. Andro fahatelo amin'ny festival tamagamin-dola androany ity hetsika ity moa izay karakarain'ny fikambanana tafaray. Ny taranja beach soccer na ny baolina kitra lalaovina eny amin'ny torapasika no misantatra n'ity fifananana ity. Misafolo ireo mpandray anjara izay saika avy amin'ny faritra maro manerana ny nosy. Misongadina aloha hatreto ireo ekipa lehibe izay misy ekipa pirenena mandrafitra izany ao anatin'ny pilalaony. Izany aza nefa dia hita ho miady ny lalao eto amin'ny torapasiky Toamasina. Ho an'ny ligy natsinanana manokana dia velom-pisaorana ny fikambanana tafaray ny ligy natsinanana amin'ny karakarana n'izao hetsika lehibe izao satria hamoa indray ny fitiavan'ny Toamasina an'ity lalao baolina kitra lalaovina ny torapasika ity. Zay ato amin'ny ligy football natsinanana aloha zany dia tena misaotra mpitiavana ary makasitratra ny fikambanana tafaray satria izao organisation goava be izao dia mila ezaka mafy zay vao totosa ka etona misaotra ny fikambanana tafaray ny safidy ny Toamasina andray an'ity festival tamagamin-dola eto Toamasina ity. Aoriana n'ity festival tamagamin-dola ity moa dia isindray ny allée des baobab andian'ny faharoa izay mbola isy ihany koa ny fifananana beach soccer. Ao anatin'ity fifananana ity no itiliana ireo relève na ireo mpandimby ao anatin'izany taranja beach soccer izany. Ny beach soccer raha teo izay isan'ny efa nahazahoan'i Madagasikara amboara. I Madagasikara izay hiatrika ny CAN eo amin'izay taranja beach soccer izay. Araka ny nambaran'ireo teknisianina dia hita miakatra ny hahavolentana beach soccer eto amintsika izay. Hitantsika amin'izao événement namerenana ny fitiavany tamatavy ny resaka football ity, indrindra ny beach soccer. Ny beach soccer teto amin'ny tamatavy ity dia teto ny nanomboana azy tamin'ny voalohany indrindra ny fédération malagasy de football izay nanokatra n'ity beach soccer ity dia teto. Dia noho izay dia averina foana zany ny fitiavan'ny tamatavan'izy ity amin'ny alalan'izao ezaka nataon'ny tafaray izao satria ny ekipa rehetrarehetra dia antohana na ny déplacement na ny logement ny sakafo dia antohana ny rehetrarehetra amin'ity indray mitoraka ity. Noho izany dia tsisy zavatra ohatran'ity zany raha ohatra ny fiarana amina groupe ny fiaran'ny tanora les jeunes rassemblés anatina tournoi dia anisan'ny mahafinaritra zany avy makasitraka ny groupe tafaray. Tsika zany mahita zao fa misy ny zay fa fatanareo loatra ny joueur ny équipe nationale dia hitanareo ihany koa nefa ny nouvelle tête ozy tsika les jeunes mampiakatra miakatra zany hitantsika amin'ireny bandikely namony baoly ireny fa tsy resaka fotsiny tsika ny mazenga omaly misy an'ilay bandikely atao hoe kona zay hitantsika top but mihitsy baolina matiny tamin'ny maly zany hoe fa mba misy relève zany. Misy relève zany tsika ohatra ny any amin'ny foot classique zany raha ohatra ka misy mandeha reo joueur tsika reo dia fa mba misy foana zany misolo any place n'ilay zokony izay mandeha ao anatin'ny équipe nationale. Aty moa zany zay dia fa manavavaotra avy atao ny teknisianina ny fédération izay mijery mitily an'ireo joueur mendrika hiditra ao anatin'izany ekipa pirenena izany. Manomboka rampitso alarobia kosa no hiakatsehatra ny beach hand, ny beach volley ary ny beach rugby ao anatin'ity festival tamagamin-dola ity. Izay zany ny akon'ny lalao ara-panatanjahantena tamagamin-dola
any amin'iny faritry toamasina iny hoentina aminao isan'andro eto moa ny akony vaovao any an-toerana izay manaraka akaiky an'ity lalao ity namatsika toky benjamina sy haja manantsoa amin'izao fotoana izao iverina kely eto Antananarivo isika saingy miainga eto Antananarivo mifandray makany amin'ny lalan'ny toamasina iny dia ny lalam-pirenena faharoa izany mbola hasarotra ny anarenana ny lalam-pirenena atreto raha ny fanazavana zay noentin'ny italian'ny ARM na ny autorité routière teo Madagasikara raha toka tapenana fotsiny ireny lavaka ireny fa tsy misy ny fanamboarana manontolo tsy misy afa-tsy ny fanamboarana manontolo ny lalam-pirenena mantsy no afahana mama ny olona ny lalam-pirenena any amin'iny lalam-pirenena faharoa iny tsy ny taso lalaina eo amin'ny sariny aina rahoelona raha toka nisy ny fanamboarana ireo lalana izay tena simba tamin'ny lalam-pirenena faharoa dia niato izany tatoato ary 7 kilometatra miala ny tanàna Antananarivo ihany no tena nahitana fiovana tao aorian'ny fanamboarana. Raha nambaran'ny tompona andraikitra nefa dia sarotra ny manamboatra ity lalana ity satria efa anitra loatra ka na misy ary ny fanamboarana dia simba indray ny sasany avy eo. Ireo fiara vaventy moa no tena isan'ny manimba ity lalana ity. Raha ny fantatra mantsy dia 50 isanjaton'ireny fiara vaventy mivezivezy amin'ity lalana ity dia mihoatra ny lanja tokony ho izy avokoa. Real ariary isan-taonina ny lanja mihoatra fotsiny anefa ny lamany takina amin'ireo tompony fiara nefa ny fananana iombonana no simba amin'izany. Ka niantso mafy araka izany ny tompona andraikitra mba hanajana ireo fananana iombonana. Le izy moa zany marihana fa fikojakojanana le izy nefa ny raha jerentsika ny lalam-pirenena faharoa dia tokony fanarenana mihitsy no tokony atao. Fanarenana satria efa dépassé durée de vie ny lalam-pirenena faharoa. Durée de vie ny lalam-pirenena moa matetika dia eo amin'ny 5 na 20 taona. Kanefa nefa dépassé azy le izy zava-misy koa raha malala ny fiara vaventy zay mandeha amin'ny lalam-pirenena faharoa iny satria ny autorité routière de Madagasikara ihany koa moa miandraikitra ny contrôle na surcharge amin'ny lalam-pirenena. Zany fiara vaventy mihoatra zany ny lanja tokony entiny dia nisan'ny mahapotika ny lalam-pirenena. Ka eo ny tokony mba netanana ny mpitatitra tsirairay mba tokony mba samy anaja an'izay satria marina fa mandolamanda ry zareo ao amin'ny tsara kofafa kanefa ny hatreto aloha dia mbola 10 isanjato ny tokony alohany ka zay zavatra ny tanjony sy dia hoe fanangonana ny vola io fa mba hoe fikojakojana sy préservation ny fananatsika dia ny lalana zany. Orinasa maro samihafa moa ny fandrimbona amin'ny fanamboarana ity lalana ity ka amin'ny volana desambra indray vao itoy izany fanamboarana izany. Eo amin'ny seritry ny tsy fandriam-pahalemana kosa dia tovolahy miisa 3 nosariny polisy avy amin'ny boriboritany fahavalo tovolahy izay fantatra fa nanendaka olona andeha ody fantatra amin'izao fotoana izao fa mezaka mampiasa paikady hafa vaovao indray zany ireo mpanao ratsy ho an'ireto tovolahy 3 ireto mantsy dia mbola nanao saromamy izy ireo nandritra izany fanendahana izany fanilany dia natenaina eo amin'ny sariny afitra lalaina. Tovolahy iray monjy fodina sabotsy tolakandro lasa teo ny voaendaka sady voadaroka tovolahy miisa 3. Raha fijereto farany dia mody nanao mamo izy ireo ka nanantona ilay tovolahy teo amin'ny fiantsonan'ny taxi be iray nanomboka teo nanendahany azy. Taorian'izay dia tafatsoaka tana taxi be iray sendra nandalo izy ary nanantona avy hatrany polisy izay nanao fisafonana teny an-toerana tamin'io fotoana io. Tsikaritra tamin'izany fa mbola nijorojoro teny an-toerana ireo mpanendaka ireo raha sendra niverina ilay tovolahy sy ny mpitandro ny filaminana. Vao nahita azy ireo anefa izy 3 lahy dia afaky nandositra ka dia raikitra ny fifanenjehana ka voasambotra avokoa izy 3 lahy ary nandritra ny fizavana azy ireo dia hatratra teny aminy ilay finday vao avy nendahiny teo. Nandritra ny fanadihadiana natao azy ireo teo anivon'ny komisarian'ny boribory tamin'ny fahavalo dia niaiky ny elony izy ireo.
Rivo-doza Tomasina sy ny manodidina ny fikambanana tafaray dia manolotra ao antsika Tola Beach 2018 Tola Beach 2018 ny 3 septembre ka hatramin'ny 7 octobre eo amin'ny torapasika Tomasina andraisan'ireo distrika sy faritra anjara toy izao ny Fandarapitona, beach soccer, fort dauphin, Morondava, Manakary, Mananjary, faritry Melaky, Analanjorofo, Brickaville, Boeny, Toamasina, beach handball ny 4 ka hatramin'ny 7 octobre ahitana ny ekipany Toliary, Antananarivo, Mahajanga, Toamasina, beach volleyball ahitana ireto ekipa ireto UBC Analamanga, AS VBM Boeny, Cosbe Boeny, volley Tamatave, Super Photo, Mami, BRVB, ary indrindra ireo ekipa voafantina Analamanga sy Salco Analanjorofo, beach rugby ahitana ireto ekipa ireto 3FB, USCA, UAS-CMNOE, 15 family, FTA Anatiazo, FTM Antomadinka, Tam Amousbe, Tamatave, Tola Beach 2018, 3 septembre ka hatramin'ny 7 octobre eo amin'ny torapasika Tamatave, partenaire média Honor Radio TV, AZ Radio Télé, Radio Télé Nakay Mahajanga, sponsor officiel SPAT, SMMC. Ny vola rehetra azo amin'izany dia atolotra ho an'ny hôpital ben'ny Tomasina ividianana matelar, fikambanana tafaray, aza mitsipadony lakantany, tongava maro. Adievitra fampahafantarana programanasy fanomkevitra sy famelabelarana ara-politika. Manomboka izao dia omena vahana manokana ny tontolo ny fifidianana sy ny fampelezan-kevitra eto amin'ny Honor TV sy Honor Radio. Tongava ary manantona anay dia nizao ety amin'ny immeuble STOI Ankoronano na antsony lahara telefônina 03411 965 74. Toizasika ny fampiram-bavao amin'ity alina ity andika ny lalam-pirenena sy Hamerina ny kolontsaina malagasy no tanjo ny TANGALAMENA amin'ny fionana izay ho tanterahan'izy ireo ny fahadiminy sy ny fahaenina ny volana aogositra ho avy izao any fianaratsoa. Araka ty vavao izay hoenty ny tanterabeny lalana sy tiavana rakotondrina ity. Andray anjara amin'ny fionana izay ataon'ny fianaratsoa ny TANGALAMENA manerana ny nosy izay ahitana ireo iray aman-dreny ara-drazana Sojabe ny tompony andraiky mpanjakana ny tanora anisany hodinina amin'ity fionana ity ny resaka kolontsaina malagasy ny mahakasika ny lalam-pirenena sy ny fifidianana tanjon'ny TANGALAMENA ny Hamerina ny fihavanana sy ampiatra hatrany ny fomban-drazana. Atony agny dia mandinika ny amaray aman-dreny dia mandinika ty lalam-pirenena zay mety sa sy mety amin'izao fotoanandro zao ty lalam-pirenena ty. Fa zay zany sy misy hoe sy mita hoe nampanohitra zay na ino koa ny amin'ny raha aman-dreneny dia mivery raha io hoe zao dininy agny ataony le sisika. Misy ny dininisika hoe amin'ity kolontsaina malagasy idininy amin'ny fomban-drazana ary amin'ny fihavanana tena izy zany dininy fotoanandro tena fotoatiny aloha dia hoe fihavanana fomban-drazana zany mbola averina fosiny ireo fa sy apetraka an'io izy amin'ny fotoanandro. Miantso ireo TANGALAMENA manerana ny nosy noho izany ny filohany mba ho tonga any fianaratsoa anatrika izao fivoriana izao ny 5 sy ny 9 ny volana oktobra ho avy izao. Iverina kely eto Antananarivo renivohitra isika tsy mbola hita taratra aloha hatreto ny fanampantenana ny izay nataon'ny sambiva makasika ny fanesorana anireny afako eto Antananarivo renivohitra ireny ranitsikatra dia miverina mifangongo indray mantsy izany afako izany andeha rahantsika ny fanjavana aoenty ny fanelarandry anatenaina eo amin'ny saina eo amin'ny sary izay oentiny aina rawil makasika an'izay. Herinandro katrika izao ny lasany sambiva anesorana tanteraka ireo fako mivangongo eto Antananarivo renivohitra. Tsy mbola hita misongadina ny fampanantenana nataon'izy ireo. Raha ny hita mantsy dia mbola mameno tanteraka ireny tabapako ireny ny fako ary miparitaka eraky ny lalana ihany koa ireo loto. Ahina ihany koa nefa ny fiparitahan'ny valanaretina amin'izay fiparitahan'ny loto izay, indrindra ho an'ireo olona mivezivezy sy mampiasa ny lalana isan'andro. Mitaraina araka izany ireo mponina ny amin'ny tsy fandraisana andraikitry ny komina renivohitra Antananarivo ny amin'ireo fako miparitaka eraky ny tanàna. Ireto farany izay milaza fa tsy izy ireo intsony no miandraikitra ny fitantanana izany fa ireo anivon'ny sambiva.
petaraisina dia tonga indraindray tamin'nyramanakana fanaraka tsara zany ny samyvasin'ny commune hoe amin'ny lafiny taiko budget lasany dia mba ahafahany hoe manjokan'le fako fa marina moa sadytsika zao periodina pesitra ratsiratsika ihany dia mitaka zany hoe akalantanga ohatra fa sisy maritona dia ihany mba ilaina araka izany fanadiovana azy fanesorana tanteraka ireny fako miparitaka ireny noho izy miteraka voka-dratsy maro eo amin'ny fahasalamam-bahoaka. Amin'ny lafiny toetry ny andro vinavinaina miisa hotelo ireo Rivo-doza izay andalo eto Madagasikara mandritra ny vanim-potoana ny fahavaratra ho avy eo manomboka ny volana novambra hatramin'ny volana aprily mantsy izay fotoana ny fahavaratra eto Madagasikara izay tantela be ny lalana sy tiavina rakotondrina. Manodidina ny zato ireo mpandray anjara tamin'ny atrikasa no tanterahany sampana mpamantatry ny toetry ny andro androany. Izao no natao dia fampahafantarana ireo mpiara-monina-antoka sy ireo mpisehatra eo amin'ny fambolena ny avy eo anivony ny asa vaventy ny BNGRC ny mety fizotry ny fitoam-pahavaratra amin'ny ity taona ity. Miara-miasa akaiky amin'ny tantsaha ny sampana mpamantatry ny toetry ny andro ahafahan'izy ireo mamantatra ny fitoam-pahambolena toy ny vary ny katsaka. Vinavinaina hotelo ny Rivo-doza ho avy eto amintsika. Araka le lazaiko zay io arakaraka le toerana izany fa raha amin'ny ankapobeny zany raha zay atambatra izy zany zay dia hoe ny any amin'ny faritra avaratra iny no betsaka kokoa ny orana noho ny amin'ny sasany raha novambra izay décembre indray dia nany simo andrevana indray mibetsabetsaka koa le ataoko hoe betsabetsaka noho ny antenaina amin'le toerana fa tsy hoe betsaka noho ny any amin'ny faritra hafa samy hafa le satria mijerena amin'izao filazana zany no mety ho toetry ny andro jerena hoe manara-penitra amin'le toerana ve no tokony fiovany tokony fahatongavan'ny orana sy ny hafanana amin'ity fotoana ho avy eo fa zany tsy midika mihitsy ny hoe ho betsaka be ny orana mihoatra any amin'ny faritra hafa tika zany tsy mampitaha amin'le faritra fa mampitaha amin'le tokony isy ilatsaka amin'le faritra. Tafitra ao anatin'ny vanim-potoana manasara taona isika izao araka ny nambarany sampana mpamantatra ny toetry ny andro ka indraindray mangatsiaka indraindray mafana ny volana novambra hatramin'ny volana aprily ny fitoam-pahavaratra amin'ny ity taona ity. Izany makasika niny fa eo amin'ny lafiny kolontsaina kosa indray dia nampitso ny seho izay noentin'ny bodo nandritra ny fampisehoana fankalazana ny 70 taona ny ankarany antsehatra tetsy amin'ny lapa ny kolontsaina sy ny fanatanjahantena mahamasina ny alady lasa teo. Ny afaka ny fampisehoana manoloana an'ireo fampisehoana rehetra izay efa nisy teo anivony izany lapa ny kolontsaina sy ny fanatanjahantena mahamasina izany ny afaka ny aingotrehatra ny avatra ihany koa ny feo sy ny sary izay hita teny toerana voatantara ny bodo tao anatiny ity fampisehoana ity avokoa ny lalana rehetra izay nodiaviny tao anatiny izay 30 taona izay nahitana an'ireo mpanakanto namany sy efa niaraka nihira tamin'ny ihany koa ny fampisehoana tamin'io alahady io ny vonjy RLM communication izay misy ny ONR TV ONR radio moa dia anisany nalotanana amin'ny bodo tamin'ny fikarakarana an'izao fampisehoana izao andeo aratsika izany fanadiadina izany. Izany zava-misy hita tetsy amin'ny lapany kolontsaina sy fanatanjahantena tetsy Mahamasina omaly nandritra ilay hetsika fankalazana ny 70 taona ny tarika bodo samy nankafy ary nahazo fanfinaretana tamin'izao izay natolotra mantsy ireo olona tonga nanotrana teny an-toerana.
azo lazaina fa niavaka ny seho ary mbola hita taratra hatrany ny mahamatsianina ny mpanakanto. Anisan'ny nampiavaka izay seho tetsy amin'ny lapan'ny kolontsaina sy fanatanjahantena tetsy Mahamasina izay ny fisian'ny jiro maro loko, eo ihany koa ny fisian'ny fampisehoana tsara tamin'ny alalan'ny takelaka lehibe nanaingo ny sehatra. Nanaitra ny mpankafy ihany koa ny fitantaranakira ny fiainan'ny mpanakanto bodo. Ankoatra izay, ny hira fiderana no tena anisan'ny nibana nandritra ny fampisehoana fankalazana ny 70 taona, izay mifanaraka indrindra tamin'ny lohahevitra noraisina hoe fiderana aloha. Nisy moa ny mpanakanto izay efa nasaina toy ny VHF ary nisy ihany koa ny mpanakanto tsy nampozina niaraka nampiara-peo tamin'ny bodo toa ny rakorotsa izany. Afapo izay no namitianandreo olona sendrana omaly ny seho antsehatra izay natolotry bodo azy ireo. Nafinaritra be ny mission bodo a, tsy hita mihitsy hoe efa ela izy ny hira hoe ny antitra fa azo 30 taona izao ny rany a, fa tsy miova mihitsy na ny feony a, fa makara ny tsara dia tena afapo. Hafa mihitsy andro satria sady misy projection film sady misy tantara mpiainan'ny manontolo izany dia tena izay aragaga hoe efa misy an'izany sady nafinaritra be. Miavatra tena mpitaina amin'ny bodo dia inganeka hitonga leta hatrany a dia amin'ny 70 taona indray miony. Ny seho nafinaritra be daholo, mise en scène rehetra, lumière tsara be, son tsara be daholo, afapo. Tsara fatoizy, izay mankafy bodo foana. Nafinaritra be. Dia hira-pivavahana. Somary satria niaraka tamin'ny VHF fa izy dia somary betsabetsaka dia nafinaritra be. Toizy foana fa mafinaritra be. Ohatratry ny fa 70 taona indray. Fa 50 taona, 50 taona rehetrarehetra. Dia miraso any body zany tsika ao anatin'izay tontolo ny zavakanto eto Madagasikara izay ary miraso ihany koa ho antsika rehetra izay mpankafy any bodo. Tapitra ny fampalalambavao antsika mankasirika antsika rehetra nanakanay hatramin'ny farany tao anatin'izao fampalalambavao izao azadino amin'ny dimora sy sasany maraina ny famerenana ny fampalalambavao eto amin'ny fahita lavitra. Orina ny fampalalambavao kosa dia isan'ny fandarana pandesy izay anasanantsika rehetra, fandarana izay miopana bebe kokoa makasika ny vaovao ara-panatanjahantena isaka ny andro asara amin'izao zany hoe amin'ny talata ariva aoriana ny fampalalambavao. Makasirika tompoko lasy tongovavy mamy fotoananao amin'ny rampitso indray.